ray mandrakizay tsara, fiadanana, fahasambarana, tsy misy ranomaso, tsy misy aretina, tsy misy fahoriana, tsy misy fijaliana intsony, tsisy fahafatesana intsony koa, fa fiainana sy fahavelomana mandrakizay miaraka amin'Andriamanitra. Io no tanjona tiako hotratraritsika izay mijery sy manaraka ity fandarana ity ary antony anankiray nahatonga ny tompo haniraka anay ampahafantatra amintsika hoe inona ny tokony atao ary inona ny zavatra tokony ho fantatra raha tena te ho any amin'izany atao hoe fiainana mandrakizay izany sika. Fa nitadydio ny olona tonga any amin'ny hafobe tsy misy hoe tsy fidiny ho anazy akory nandehanany any amin'ny hafobe, na hoe tsy sitrapony akory nandehanany any amin'ny hafobe fa nitadydio tsy misy zany, fa matoa tonga any ny olona anankiray de nahare fahamarinana izy, nahare teny mitarika sy mitondra ho any amin'ilay lala tokana ho any amin'ny fiainana mandrakizay izy, fa saingy tsy niraharaha ary tsy nanaiky sady tsy nanaraka. Zay no mahatonga azy any amin'ny hafobe satria efa naheno izy fa tsy nandray. Noho izany de aoka isika tsy eritreritra zany hoe moramora ihany ingeny azona fiainana mandrakizay, na hoe tsisy olona tian'Andriamanitra any amin'ny hafobe fa rehefa mivavaka de zao. Fa tadydio ty teny anankiray ty zay matetika de matetika voalazako foana eto amin'ity fandarana vitaony asan'ny famarinana ity, de le Matthieu 7:1-2. Azotsika vakina vetivety zay Matthieu 7:1-2 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ino tsara neny no voalazany teny manao hoe tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny raiko izay any an-danitra. Be dehibe ingeny mivavaka fa tsy mivavaka rehetra no azo fiainana mandrakizay na ny fanjakan'ny lanitra. Zavatra tokana nijerena amintsika ary io le lalana tokana resahako eto foana de no hoe manao ny sitrapon'ny ray zay any an-danitra. Inona io sitrapony io? Io le toriana eto. Ary io tsy azony sain'olombelona takarina, fa be dehibe ny mamaky baiboly fa tsy mahafantatra an'izany. Fa raha mahafantatra izy tsy ho voafitaka mihitsy. Ary ny baiboly dia nilaza ho Matthieu 2:7-20 manao hoe mahadiso hevitra nareo tsy fahafantaranareo ny soratra masina na ny herin'Andriamanitra. Betsaka ny metehitra amin'ny fahagagana, betsaka ny mikatsaka ny vahaolana eo amin'ny fiainana izay feno olana de feno olana. Be dehibe ny mitady ny fanasitranana, be dehibe ny mitady famahana amin'ny fatorana sy ny geja sy ny gadra rehetrarehetra isan-karazana. Varina amin'izany ny olona de tsy manana saina etaeta hanompo ny masona de ao anatin'ny fotoana foy ary eritreretana hoe inona moa zany atao hoe sitrapon'Andriamanitra azahoana fiainana mandrakizay zany. De izay no mahatonga nyity teny ty raha mitoy amin'ny 2:20 sy ny 3:20 azotsika toizana ny Matthieu 7 io de be dehibe any aparany any ho ny tenin'Andriamanitra eto milaza hoe zay ngefa naminany tamin'ny anaranao hoe zay ngefa namoaka dimony tamin'ny anaranao hoe zay ngefa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao hoe. Zany hoe ireo zany de fa le olona mahazo valimbavaka, mizara ny fitahiana, misy ny fanasitranana, misy faminaniana, famoahana devoly sy ny karazany ary tsy sinema na hoe zavatra mboamboarina fa tena marina ny nataon'ireo. Saingy rehefa tonga ny andro farany andraisana ny valany natao rehetrarehetra isan'ny olona tsy tafakatra ireo ho any amin'ny afomaritra mandrakizay nefa mpivavaka, tena mpivavaka matoa mamoaka demonia amin'ny anaran'i Jesosy, matoa maminany amin'ny anaran'i Jesosy, matoa manao asa lehibe maro amin'ny anaran'i Jesosy, tena mpivavaka. Fa saingy nanda ny ahafantatra lay lalana tokana zay atao hoe sitrapon'Andriamanitra dia zay ny vokany. Hoy Jesosy eto amin'ny teniny eto amin'ny 3:20 hoe lazaiko aminy ambarako amin'ny amin'izany marimarina hozy izy hoe tsy mba fantatro akory ianareo hatrizay miala amiko ianareo mpanao meloka. Tena milaza amintsika aho vavaka be dehibe eto ambonin'ny tany fa mbola mpanao meloka eo anatren'Andriamanitra, nefa izy mamoaka demonia, misy devoly mivoaka ao amin'ny fiangonana sy ny fivavahana misy azy, misy faminaniana ao, misy asa lehibe maro isan-karazany izay tsy voatanisy eto, nefa mpanao meloka. Manana ny Jesosy tompo sy mpamonjy izy nefa matoa manao hoe Jesosy tompoko. Noho izany resaka aiza malala de zao manana saina mihiratra isika manomboka zao angetaeta haniry fatratra hoe inona ary lay lalana tokana izay atao hoe sitrapon'Andriamanitra azahoana
fiainana mandrakizay. Izay ho iaho no antony nanyrahany Jesosy anay, ary tena tsy mandainga raha miteny aminao hoe Jesosy eneny naniraka ahy, Jesosy eneny nanositra ahy, Jesosy eneny mifidy ahy, ary tsy olombelona ny nampianatra ahy, tsy olombelona ny nanositra ahy, tsy olombelona ny namoaka ahy, fa Jesosy Kristy avokoa. Ary io no tena zava-dehibe ny tokony hinotsika zay zavatra izay, satria raha tsy afaka ino an'izay teniko izay ianao hoe Jesosy nifidy ahy, Jesosy nanositra ahy, dia sarotra aminao ny ino ny teny ampianariko, ary mora aminao ny hanohatra ny zavatra resahako eto. Fa raha ao anatinao zany le finoana tokana hoe tena marina tokoa fa irak'Andriamanitra ity lehilahy ity, tena marina tokoa fa Jesosy Kristy nifidy azy, Jesosy Kristy nanositra azy, dia mora aminao ny manaiky ny teny ambarana, ary tsy sarotra aminao mihitsy ny anaraka an'izany. Na izany na tsy izany moa hatrizay tsy ary zato isan-jato ny tena nino ny teny rehetra, fa na Jesosy Kristy aza na dia Jesosy Kristy aza hoy aho, mbola hain'ny olona ny nanohatra ny teniny tamin'izany fotoana izany maika moa fa izahay. Fa ny tiako tsindriana zany dia zao tsy nampianarin'olona aho, satria tamin'izany fotoana nisehon Jesosy tamiko zany dia nomeny baiko hoe fotoana asan'ny famarinana, dia zao no nambarako taminy hoe Jesosy za zao ve mbola kely tamin'izany, ahoana ny avitako an'ity asan'ny famarinana ity, ary indrindra ny famarinana sainao ho fitaiko ary ange tsy haiko hoe inona moa no ho ampianariko ny olona. Dia zao no nambarany tamiko tamin'izany, za matahotra ozy ho ampianariko anao daholo ny famarinana rehetra ao anatin'ny Baiboly, indrindra fa ny bokin'ny Apokalipsy. Tena zany ny tenin' Jesosy tamiko zany, teny malagasy madiodio ohatran'izany itenenako aminao zany. Dia nanomboka nampianatra tokoa izy any, tonga tamiko foana izy isan'andro, dia nampianatra. Dia gaga be aho satria nisy zavatra hitako tao anaty Baiboly tamin'izany, ohatran'ny tsy zavatra mbola fantatro, ohatran'ny hoe za efa mivavaka any talohan'ny sehoany tamiko fa misy teny ohatran'ny hoe mbola tsy hitako hatrizay nivavahako nampianariny tamiko, nefa dia ao anaty Baiboly. Ary ho tahaka izany koa isika izay manaraka ny fandarana fotoana asan'ny famarinana. Ohatran'ny mahita zany ianao hoe ary zany ohatran'ny tsy nisy tao anaty Baiboly fa zao vao fantatra, dia tena marina zany zavatra zany fa ny zavatra tsara indrindra dia ity, raha tena te ho any amin'ny fiainana mandrakizay ianao mino aloha fa marina izay teny resahako izay. Ny fampianarantsika moa maro nefa noresahana teto fa mety betsaka isika no zao vao manomboka mandeha, manomboka mijery ny fandarana dia tsy maharaka ny zavatra efa tany aloha tany, fa dia zao apetratsika amin'Andriamanitra ny programa fa zao fotsiny azonareo alaina ty aminay zany izao fandarana izao raha ohatra ka tianao ananana manokana ao atokantranonao, indrindra ho an'izay tsy naraka hatramin'ny voalohany dia afaka mifampiresaka aminay maka ny fandarana tany am-piandohana tany, dia mety daholo zany zay tianao, na misy sary na tsisy sary, na ataontsika MP3 io na ataontsika VCD io na DVD io na HD io na inona zany mety aminao dia azonao atao fotsiny ny mifampiresaka tsotra aminay. Misy fifandraisana mipoitra sy mandeha matetika moa eto, dia afaka mifanerasera sy mifandray aminay ianao raha toka mila izany, dia azonao atao tokoa ny maka izany aty aminay. Iny ary itoy kely vetivety aloha ny fampianarantsika satria ny ora sy ny fotoana moa dia miazakazaka ao anatin'ny famaranana ny resaka mikasika ny teny tsy fantatra isika, zany hoe misy ny fanontaniana zay napetraka reo dia hovalianay ary ao anatin'izao androany izao momba ny resaka teny tsy fantatra ihany aloha, dia miainga amin'ity tenin'Andriamanitra vakitsika voalohany ity zany ny fanontaniana napetraky ny namantsika eo amin'ny Isaia 7:5, Isaia 7:5 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha lazainy aminareo hoe mila saina amin'ny manao azy ho tsindrin-javatra sy ny mpanosikidy izay mitsitsika sy miboeriboerika, moa tsy andriamaniny va ny tokony hilan'ny olona saina fa ila saina amin'ny maty ho an'ny velona va izy. Ny fanontaniana zany dia hoe moa ve tsy tahaka nyity hoe miboeriboerika ity ireny hoe miteny tsy fantatra ireny, nefa le miboeriboerika eto dia voalaza fa ny olona mila saina amin'ny maty ny mpanao azy tsindrin-javatra, ny mpiantsony maty sy ny mpiskidy, reny zany ny atao hoe miboeriboerika, zay mazava fa fanahy ratsiny ao anatiny.
fanaratsy no atsony. De nydikan'izay o le olona de hoe so de mba fanaratsy koa zany le mampiteny tsy fantatra ny olona any am-piangonana. Raha ekena tokoa fa tena hoe misy ary ilay fiteny tsy fantatra. De raha izay aloha zany hoe fijery velany de azo ekena fa marina. Fa aloha ka ohatra anankiray ato anaty baiboly any sika ahafana manazava hoe ina marina dika zany hoe miboeriboerika izany a. De vakitsika indray ary ny Ezekela dia ny toko fahatelo. Ezekela toko fahatelo de andininy fahaefatra ka hatramin'ny fahaenina. Ezekela toko fahatelo andininy fahaefatra ka hatramin'ny fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe ary hoy izy tamiko ry zanak'olona andeha makany amin'ny taranak'Israely ka lazao aminy ny teniko fa tsy ho any amin'ny firenena miboediboedi-piteny sy miboeriboerika no anarahana anao fa ho any amin'ny taranak'Israely ihany. Tsy ho any amin'ny firenena maro izay miboediboedi-piteny sy miboeriboerika ka tsy ho azonao ny teniny fa raha maniraka anao ho amin'ny reto aho de hiaino anao izy. Izany hoe eto amin'ny alalany ty andinitsolotra masina ity de ahafahana milaza fa ny atao hoe miboeriboerika de tsy hoe teny tsy hain'ny olona fatarina akory. Fa raha ny filazan'ity teny vakitsika ity zao a naniraka ny mpanompony Jehova de aza makany amin'ny firenena hafa fa amin'ny firenen'ny zanak'Israely. Fa reo firenena hafa reo izy de reto avy filazany azy miboediboedi-piteny sy miboeriboerika. Zany hoe rehefa teny hafa akoatra ny teny nampiasain'ny zanak'Israely de nolazaina tamin'izany fotoana zany a fa izany natao hoe miboediboedi-piteny sy miboeriboerika. Ka diso hevitra aloha tsika zany raha mieritreritra avy hatrany hoe le miteny tsy fantatra natao hoe miboeriboerika fa misy tenim-pirenena eto ambonin'ny tany zany rehefa hafa noho ny fitenin'ny zanak'Israely de tafiditra ao anatin'le miboeriboerika daholy. Ka tsy miteny tsy fantatra akory natao hoe miboeriboerika ary mazava be ihany koa zany ty resaky ty fa de zao a na dia fantatra raha ka ekena ihany koa hoe azo lazaina fa miboeriboerika ihany le hoe miteny tsy fantatra. De zao ny tadidio a le tao amin'ny Isaia toko fahavalo anie de mazava be hoe mpiantso ny maty izy a mpilasaina amin'ny maty mpiskidy zay mazava fa tsy fanan'Andriamanitra no atsony. Fa raha mivavaka kosa tsika any am-piangonana ka miteny amin'ny fiteny tsy fantatra na ry Kornelio niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra de voalazan'ny baiboly tao amin'ny asan'ny apôstôly toko 10 fa nilatsahany fanahy masina izy fa tsy hoe nilatsahany fanahiny maty. De ohatr'izay koa le any am-piangonana fanahy masina no antsona fa tsy hoe fanahiny maty fanahiny ihany fanahiny zao e. Ka mazava be zany le izy a fa tsy tokony ampiahiahy. Eny ary ny manarak'izay ihany koa kelikely any sisa le fotoanatsika dia maro ihany koa no mieritreritra zany a ny zava-misy eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 de andininy fa 17 sy 20. Vakina vetivety zay teny zay. Asan'ny apôstôly toko 2 andininy 17 sy 20 manao hoe ary amin'ny andro farany hoy Andriamanitra no andatsahiko ny fanahiko amin'ny nofo rehetra ary ny zanakalahinareo sy ny zanakavavinareo aminany ary ny zatovinareo ahita fahitana ary ny lahy antotrareo hanonofy ary ny mpanompoko nalana vavy de andatsahako ny fanahiko amin'izany andro zany ka dia haminany izy. Eo zany a ny fanontaniana zay tonga ao anatin'ny sain'ny olona de hoe eto zao a de Andriamanitra mihitsy ny teny fa raha mandatsaka ny fanahy izy amin'ny nofo rehetra de ny zavatra hitranga izy de zao aminany ny sasany ahita fahitana ny sasany ary anonofy ny sasany. Fa tsisy resaka teny tsy fantatra zany. Fa reo ny tokony marika fatarina fa misy fanahy masina ao anatin'ny olona. De mbola miverina am'le teny efa nolazaiko teo ihany aho hoe madio sevitra nareo ny tsy fahafantarinareo ny soratra masina hoy ny teny Jesosy na ny herin'Andriamanitra. Satria nahoana vakio tsara anie le teny hoe amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Zay ny eo amin'ny 17. Nofo rehetra tsisy hakanavaka io na iza na iza na iza. Eo amin'ny 19 kosa de voalaza indray hoe ary ny mpanompoko zany hoe miavaka indray zany io a misy zany ny atao hoe mpanompon'Andriamanitra indray ao anatin'le hoe nofo rehetra. Iza moa natao hoe nofo rehetra esorintsika vetrany aloha ny biby a tsy ataontsika hoe adevitra be zany reny koa hoe tokony azo fanahy masina fa de ho an'ny olona aloha ny fanahy masina no nandrahan'Andriamanitra azy. Ka rehefa olona eto ambonin'ny tany de tafiditra ao anatin'le hoe nofo rehetra avokoa. De
rehefa milatsaka amin'ireo olona rehetra ambonin'ny tany ireo ny fanahy masina, dia ny zavatra mety hitranga amin'ireo dia misy ny aminany, misy ny ahita fahitana, misy ny hanofy. Dia ao anatin'ireo nofo rehetra ireo indray nefa dia misy kosa ny atao hoe mpanompon'Andriamanitra na mpanompon'i Jehova. Dia ireny indray dia andatsahana ny fanahiny ihany koa, dia izao haminany izy. Izany hoe misy karazany roa reto resantsika reto, 17 nofo rehetra, 20 le mpanompon'i Jehova ihany. Inona ny dika izay zavatra izay aleo hazava tsara mihitsy. Ao amin'ny Jaona no misy ny fanazavana fanampin'izay mba ahafahantsika miditra amin'ny tena fahamarinana. Ny Jaona 4:12 no vakintsika ary dia ny 7 ka hatrany amin'ny 1:12. Jaona 4:12 ka hatramin'ny 1:12 fa samy mihaino tsara sika zao ny voalazany teny fa izaho milaza ny marina aminareo. Mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy ala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa raha handeha aho dia irahiko ho aty aminareo izy. Ary raha tonga izy dia hampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny fahotana satria tsy mino ahy izy, ny fahamarinana satria makany amin'ny ray aho ka tsy mahita intsony ianareo, ny fitsarana satria ny andrina n'izao tontolo izao dia efa voatsara. Mazava be zany ty teny ty mifanampy amin'ilay asan'ny apôstôly teo izay voalaza eo amin'ny 17 ho an'izao tontolo izao, na hoe ho an'ny nofo rehetra ny marina ao amin'ilay asan'ny apôstôly. Dia eto ary dia nilaza Jesosy hoe rehefa mandeha izy dia izao ho avy ny mpananatra. Dia rehefa tonga i mpananatra io izay tsy inona fa ny fanahy masina ihany, dia izao avy ny ataony hampiaiky izao tontolo izao. Tsy hakanavaka fa dia hoe izao tontolo izao, mitovy amin'ilay hoe nofo rehetra ihany. Dia inona avy no hoentin'ilay fanahy masina ho amin'izao tontolo izao, hampiaiky an'izao tontolo izao? Dia anankitelo ilay izy, ny fitsarana ozy izy ny fahotana, ny fahamarinana ary ny fitsarana. Izany hoe hampafantatra ny olon rehetra manerana ny tany ny momba ny fahotana, momba ny fahamarinana, momba ny fitsarana, ny fanahy masina. Hampafantatra fa tsy hoe izao tontolo izao dia vita batisa ny fanahy masina daholo, na hoe izao tontolo izao dia isy fanahy masina daholo ao anatiny. Fa mazava zany tonga ho azao tontolo izao le fanahy masina, fa saingy tsy ao anatiny fa ivelany ho iaho dia io ivelany io no manatanteraka ny ty asa ity. Zany hoe mampiaiky an'izao tontolo izao mampafantatra an'izao tontolo izao ny amin'ny fahotana, ny amin'ny fahamarinana, ny amin'ny fitsarana, araky ny antony zay nanoratana azy eto. Dia eo ivelany le fanahy masina amin'io fa tsy ao anatin'le olona.